Karaoke miaraka amin'ny Pub Bobaka. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Hitako ny lalana hoe akaiky io e! Courage lah e! Ndao lesy hiverina! Efa aloha e, efa aloha ao e, oui. Eh Ben! Lavitra loatra efa maizina ny andro! Ao lesy Ben! Tragno mazava misy jiro. Aty akoho daholo, haingana lesy e! Izy ireo. Mandroso aty amin'ny mazava. Ary mazava be ato aminareo eh! Normal zany fa iah mampiasa ny baliaka home 600. Home 600, jiro ahantona roa, jiro tube roa ary jiro misy détecteur de mouvement iray. Ary mbola misy fahitalavitra 32 pouces HD koa an! Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Inona ny savasavainao inona? I madama niteny hoe ndana jereo tantely. Olona anie zany tantely zany fa tsy tantely biby e! Madama anie miteny hoe jereo aty le izy avy e, mahalala an'izany. Le izy anie tantely olona fa tsy biby e! Azonao le izy? Azoko aloha le izy fa. Ary inona moa izany zavatra fenofenonao iny? Inona iny? Efa, efa teo mihitsy iny efa nafenofenonao, inona iny? Ampiseho, ampiseho eo e! Ampiseho eo iny e! Ty, ty sary nozarazarain'olona tam, tambony tato ty, de mba saika ho vakivakiako aty ambanimbany aty. Ko maninona nafenofenona ohatran'io? Sao de tsy ankasitrahanareo anie le raha. Amizay zavatra masina ve le izy? Iza zao ty aminao ty? Izy ty? Io zao i ia moa? Iza moa ty i ina moa ny kakazo amin'ny teny vazaha? Kakazo, hazo maniry io zao. Ino moa ny idiran'ny hazo maniry? Ka igny no tadiavako azy ramose fa io hono mahavoanao rehefa mba mitarogna anay. Inona zao ny hazo maniry aminao? Arbre. I Abrahama ity. Ity izao le hoe Abrahama araka ny fitantaran'ny mpampianatra. Ary ity izao izy ity. Ity. Ity ndraika i inona moa ny lalitra amin'ny Mosesy. Mosesy izao ity izao. Ny azy zay ny fomba fitadiavako azy zany anaranaran-javatra. Ity izao Mosesy ity. Dia ity akaikiny ity izao milamina. Ianao kosa tena hoe. Ka zay ny fandehany milamina dia Mosesy. Fomba fiteny zany ramose ah! Tsisy an'zany ity milamina dia Mosesinao zany, Mosesy hafa mihitsy ity ah, hafa ity. Ireto zao zanak'i zanak'i Isiraely. Ay, ary ty arany, iza zao io? Ty zao Jesosy ty zao. Hainao tsara. Aleo akaikiny. Maria. Izy Maria, iza? Maria zao maman'i Jesosy. De aiza ara ny rainy zao? Aiza ny rainy? Dadany, aiza? Ia ndraiky aza mba fitapitahanao amin'izany rangahy. Fa iza aminao no maka ny sary eo zao? Ia? Ia no maka ny sary eo? Maninona? Ia no maka ny sary eo iha? Ianao ve adala e? Ha? Tamin'izany andro izany angaha misy mpaka sary? Anao dia tsy azonao le i Jesosy zao a, miaraka amin'i Maria mamany. Misy mpaka sary. Iza no maka ny sary zao? Hitanao tamin'izany andro izany a, sary atao tanana itony, atao tanana. Ah, raha vao misy sary a, dia misy ny mpaka sary. Azonao? Atao tanana itony, hitanao le ohatran'ilay any amin'ny polisy ireny rehefa hoe hoe misy hoe namono olona na nangalatra dia le manao hoe portrait, portrait robot. De olona fotsiny ny anontaniana ohatra hoe ohatr'izao ny orony de amboarina le sary de mivoaka eo le sary de ohatr'izay tony. Fa tsisy naka sary zany tamin'ny andron'i Mosesy sy Abrahama sy Maria zany. De sahalala amin'io zany ny sarin'ny. Io zany zareo io. I Jesosy zany de io lava volo be io. Izy mantsy hitanao amin'ny baiboly le tsy diavin-kareza. Zany hoe tsy manapa-bolo, tsy manapaka volom-bava fa zay. Fady azy zany. Ary le satana, sarina satana ataon-dry zalahy zany de izy mihitsy misy tandroka be sy misy rambony iny. Tsy haiko aloha. Tsy haiko. Fa za aloha de tram- misaotra anao ihany aloha fa za zao de nieritreritra mihitsy hoe misy mpaka sary mihitsy taloha. Rofia adala e. De lazaiko fa tselatra koa ny flash. Ee, mety miandry an'igny ry zareo vao maka sary. Papote à mini prix avec tes potes et ta famille. Avec Mouratim, toute la journée, tu as 60 minutes et ou 60 SMS et ou 60 mégas pour 1000 arrières vers tes trois numéros Friends and Family. Tape le dièse 322 étoile 26 dièse. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.